Vokatry ny hetraketraky ny rivodoza sy ireo ora-nikija nanamarika ny fiandohan'ity taona 2015 ity kosa dia 10% ny lakandrano amin'ny faritra Alaotra Mangoro no tototry ny fasika avokoa amin'izao fotoana izao. Tanimbary mirefy hatrany amin'ny 225 hektara ka izany no tsy voatondraka vokatry ny fahasimban'ny fotodrafitrasa ao an-toerana. Ny 10%n'ny lakandrano ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia tototry ny fasika avokoa, vokatry ny hetraketraky ny rivodoza sy ireo ora-mikija nanamarika ny voalohan'ny taona 2015. Tanimbary mirefy hatramin'ny 250 hektara araka izany no tsy voatondraka vokatry ny fahasimban'ny fotodrafitrasa ao an-toerana. Ilay lakandrano io hatramin'ny tsy nahavitan'ilay curage izany dia tototry ny atsanga avy any an-tanety izany io raha io canal io. Dia tsy mitarika ara-dalàna intsony ilay izy noho izany. Misy fiantraikany any amin'ny tanimbary le fitaritan'le cana le canal an'le rano. Ny lalana moa azo lazaina fa potika e! Potika ny lalana. Potika le lalana de le bois carré le nentin'ny camion. Zareo nefa mitondra hazo any amin'ny 20 tonnes. De le fanaraha-maso moa zany tsisy. Tsy nitazam-potsiny fa nandray an-tanana ny asa fanamboarana ireo lakandrano ny ministeran'ny fambolena. Nidina teny an-toerana ny ekipan'ny ministera mpiahy izay notarihan'Andriamatoa Ravatomanga Roland, nijery akaiky ny izany fotodrafitrasa ny faran'ny herinandro lasa teo. Henonay izany fitarainana izany ary dia naka ny fanapahan-kevitra izay, tsy nitaraina ny fanjakana, tsy niandry ny fanampiam-bola avy any ivelany fa nataon'ny ministeran'ny fambolena izay azo natao rehetra ary vola teo am-pelatanan'ny firenena malagasy, anjara volan'ny ministeran'ny fambolena no nalaina nentina nanatanteraka an'izao asa rehetra hitantsika izao. Lakandrano mirefy 12 kilometatra no nasiam-panamboarana amin'ny faritra PC 23 Analaotra iny, izay ivondronan'ny reniranon'Ampasikely, Sahamena, Sahamilay ary Andingandingana, izay manondraka tanimbary mirefy 1200 hektara ny totaliny. Vokatry ny asa fanamboarana dia afaka miroso amin'ny voly vary ririnina ny tantsaha ao Alaotra Mangoro, ka masomboly voafatona avy amin'ny Fovifa no ampiasain'izy ireo.